Jaona Marie Angèle no alalan'ny Maroà, fa ny anarana tamin'iza vao tonga teto ambonin'ny tany dia Rasoamanarivo Solomampionona Marie Angèle. Tanabaky ny kanto. Tanabaky ny kanto. Hafakely sy mianto voninkazo maro loko mampisinda ny toloko. Tanabaky ny kanto hitan'ny mpandanto voninkazo midorehitra na oviana tsy ho forehitra. Tanabaky ny kanto vohitsoratra haikanto Hita maro manjopiaka norontsoana mozika. Tanabaky ny kanto, ny poezia izay kanto misonenika aok'izany, maro lafy, tsy hita lany. Antsiva. Misaotra tompoko manaraka. Milaza ny amin'ny teny rehetra izay vao mamaky. Antsoa ny anarako tompoko. Mpanoratra tononkalo, angano, sombin-tantara, misy tantara foronina eo am-pizorana. Dia tononkalo iray izay miako amin'ny tononkalon'i Gabriel Andriarimalala natsaiko ny maraina teo no ataoko izao. Tononkalo izay nataony hoe Ilay tiako ve no lohateniny, nosoratany tamin'ny 21 mey 2019. Izao no namaranany azy, Ilay tiako ve? Maro tokana sy tsy azo lavina, tsy hanavakavahan-karazana, ilay tiako mangataka-hotiavina dia tsy iza fa ny tenin-drazana. Ary nasetriko hoe ilay tianao ve? 5 taona lasa izay dia nanoratra kalo iray ianao ka niantso, nifehy, nitanisa ny ilay tiako ve? Hampatsiahy sy te hamelona ny fanontaniana mihelina ao an-tsain'ny mahay manisa no nataonao hirisarisa. Ilay tokana an-tany niriana naharevy sy nahavariana, nahavariana ny fonao fanahy sy saina, tena anton'ilay fofonaina no nataonao resaka io. Tsy mba tsaho na siosio fa marina tena mipetraka ny adinao tsy mba ketraka. Nandanianao hery, fotoana tsy mba very ka hatramin'ny farany dia nohirainao ny anarany. Namelanao lova nataonao tsy hiova, hihaja, hadio, ho marina, ho kanto sy ho tafarina. Ilay tianao ve? Eny, hainao anie fa ilay tiako koa ka nampiray fo, fanahy sy saina antsika. Tsy navela hangatsiaka fa arehitra hazava koloina tsy ho rava. Mba ho tian'ireo nisiana ny tena hamamiana. Tsy avela ho kamboty fa afaka hiangoty. Eny an-tendron-tanany, ho eny am-betom-bavany, atao mba hisongadina ilay tianao te ho tiavina. Ilay masina tsy mba tambazana, ilay satan'ny tanindrazana, tsy iza fa ny tenin-drazana. Ilay tianao ve? Ny tenin-drazana nampitainao ho fanilo ka eo an-dohanay ho elo. Natsipinao ao am-ponay mahalala ny teninao Abel Andriarimalala. Soa fa nisy anao nanipy io fitia io mandra-pikipy. Mamolomona tsy mba hangaina fa io no hafatrao ka ho lalaina. Ny valim-pitian'ireny ireo taranaka mbola miteny. Manaraka avy hatrany. Misaotra. Ny anarana. Manga, Milalao, Fitia, Fantia, Andrasana.